Dia mbola mamerina indray ny fiarahabanantsika eto an-tokantrano tonga amin'ny fotoana izay azontsika miroso amin'ny fampianarana antsika. Larina fa 13 ny fampianarantsika indray ny amin'ny teny io ity, miarahabantsika rehetra an-tokantrano izay manaraka sy manjo ny fampianarana. Ny lohateny fampianarantsika indray dia hoe ahoana moa no mahamarina an'ilay anarana hoe Yahosoa. Raha ny fanapory fon'Andriamanitra indray tsika fanamafisana ny efa nisy hatramin'izay ary ten'Andriamanitra ve izy dia mbola fanamafisana ihany koa zany anefa famerenana amintsika fa tena marina ary tsindriana mafy mba marina anazy izay anarana Yahosoa zany. Tena tsindriana ary tena izingizinina mihitsy hoe tena izay ny famariana noho ny amin'izao antony resantsika izao indray dia araka mbola ny tenin'ny mpaminany eny. Falibetsika tafoana indray amin'izao fampianarana larana fa 13 izao fiarahantsika indray miaraka amin'izay ady ianao ankehitriny tenako ihany koa dia mandroso tokantrano am-pifaliana raha saotsiketra samotainao soa zany. Averina ny lohateny hoe ahoana moa no mahamarina an'io anarana hoe Yahosoa io. Tsy dia lava fa tsotra kely ary ten'Andriamanitra ve izy. Amafisina kely koa zay satria fa nampianarina teo amin'ny larana fa 12 n'Andriamanitra anazy fa tsindriana kely mporofona hatrany ny mamarina hoe tena misy io. Ary tena raha vao tsy misy io dia tsy marina ny soratra masina io. Ny soratra masina indray no tsy marina raha vao tsy misy Andriamanitra, raha vao tsy Andriamanitra Yahosoa dia tsy marina io. Soratra masina mihitsy ny tsy marina ary diso ohatrany amin'ny tenin'ny mpaminany. Fa tena marina daholo ny teny dia izay zao anapory fon'ny ambasadreny Yahosoa sy ady aminareo zao. Arosika voalohany aloha hoe ahoana no mamarina ny anarana hoe Yahosoa. Satria ny antony mamarina an'io dia io irery ihany no anarana mahafaka amin'ny fahotana. Satria ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra dia mazava be mihitsy ny teny aleo ny tenin'ny mpaminany indray hoe io Andriamanitra io dia tsy mihaino ny mpanota. Izay ny lalàna voalohany indray izay raha ny mpaminany jerevantsika dia namoaka fanambarana ny mpaminany fa izy dia Andriamanitra dia tsy mihaino ny mpanota. Andao jerevantsika aloha zany izay Isaia 59:2 dia zany jerevantsika indray aloha ty hoe io Andriamanitra io dia efa nilaza fa tsy mihaino ny mpanota izy rera maina eo fotsiny anao zany mivavaka eo fa aleo tsy mivavaka rehefa mpanota satria tsisy Andriamanitra mihaino. Indro ny tanany avatsy fefa mahavonjy ary ny sofiny tsy lalidalovana fahamare. Fa ny heloka reo ny hevitra mba misaraka anareo amin'Andriamanitra reo ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino izy. Izay ny teny nisy ampaminany. Mbola misy lehibe lavitra noho nisy ampaminany satria ity mpaminany anakaiky aty indray dia sady mpaminany izy no Andriamanitra. Ka noho izany mila enotsika zany ny teniny satria sady mpaminany izy no Andriamanitra zany. Izay ilay hoe Yahosoa ilay vonojerevantsika teo dia ndaotsika rahantsika tsara mihitsy ny teniny zany hoe ny mpanota hono izy ilay mpaminany Yahosoa dia avy aiza hono izy ozy ny tenin'Andriamanitra. Dia ndao ke jerevantsika ny teny Yahosoa hoe ao amin'ny Jaona 9:20 ka zany no tokony ialana amin'io resaka fahotana io fa tena zava-doza ozy ny tenin'ny mpaminany Israelianina. Ka ho an'izay mino ny tenin'ny mpaminany Israelianina rehetra nanomboka tany amin'ny Mose ka ziska hatrao amin'ny Yahosoa izay ny hafaran'ny mpaminany Israelianina. Satria Yahosoa ny mpaminany farany Israelianina dia tsisy tsony ny taoriana. Israelianina ny resako zany. Dia izao ny voalaza ny mpanota ozy ny teniny zany mpaminany Yahosoa faran'ny mpaminany zany dia avy any amin'ny devoly. Jaona 9:20 Jaona 8 dia ny 43 sy ny 44 zany. Ino nge ty zava-doza nge. Jaona 8:43-44 nahoana no tsy azonareo ny teniko satria tsy mahay mihaino ny teniko nareo. 4:10 eto zany le olona tsy mety mihaino ny teny Yahosoa lay mpaminany lehibe ianareo dia avy tamin'ny devoly rainareo ka izay sitraky ny rainareo no tianareo atao. Ny teny zany Yahosoa eto hoe ianareo dia avy ery amin'ny devoly rainareo. Izy dia mpamono olona hatramin'ny voalohany. Zay zany le toe devoly mpamono olona hatramin'ny taloha ary tsy mitoetra tamin'ny marina izy satria tsy misy marina aminy. Ny atao hoe devoly zany dia tsy mety mipetraka ao amin'ny marina. Mpanao ratsy, mpanao ny tsy mety dia io zanak'Andriamanitra io mihitsy no teny hoe avy amin'ny devoly ianao. Tena izy mihitsy ny anaosiny tsy mba hoe olon-kafana zany manaosiny fa tena izy mihitsy manaosiny hoe avy any amin'ny devoly ny olona mpanota.
ka ianao ve hipetraka amin'izany tenyny mpaminany lehibe zany, ary tenyny mpaminany jiosy sady Andriamanitra mihitsy no teny hoe devoly ny mpanao ratsy. Ny mpanotra zany de devoly ary tsy mety mitoetra ao marina, ka ny olona tsy mitoetra ao marina zany de olona mpanao ratsy ange, ary rehefa mpanao ratsy zany de devoly ny dikan'izay. Zay na tonga ny mpianatra ihany koa teny ny Yahosoa mihitsy ny arany teny hoe aza manota intsony. Zay ny teny Yahosoa hoe aza manota intsony satria ratsy be zany, ka raha venao zany ny manota de devoly ianao ny dikan'izay. Satria ilay zanak'Andriamanitra miteny hoe ny devoly ny mpanao ratsy, zava-indrindra mpanao ratsy izy. Ary raha mandainga izy de ny azy no lazainy satria mpandainga izy sady ray ny laingy. Zany hoe ny olona zanaka-devoly zany de mpandaingy ary tena mpiteny laingy sady mpanao ny ratsy, mazava be ny tenyle zanak'Andriamanitra io. Ka izay no tonga nateny taminao hoe zavatra ratsy ange zany. Ratsy zany ty mitoetra amin'ny ratsy ty ozy le mpamina ny Israelianina sady Andriamanitra ny Israelianina hoe Yahosoa no anarany. Ary ianao zany hipetraka amin'izany de olona miady amin'Andriamanitra anao, ary loza ny anjoanao zany. Ary le zanak'Andriamanitra mihitsy ny arany teny mihitsy ny hoe, za tsika mbola tsy niteny hoe tsindriko am'izay hoe iza le Yahosoa, de satria marina ve izy de satria le zanak'Andriamanitra noho ny amin'io zavatra ratsy io de niteny io zanak'Andriamanitra io hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Ka izy am'izay Andriamanitra arany navita olona ho tsy nanota intsony. Iza tam'izay Andriamanitra natonga ny olona tsy nanota intsony. De tsy nisy navita an'izay afa-tsy Yahosoa rery ihany, zay ny porofo fa marina eo anaran'ny Yahosoa io, marina eo anaran'ny Yahosoa io. Ka mamarina azy de tena tsy azo lavina mihitsy le izy. Raha vakitsika raha ny lalàna napetrany, satria sady mpaminany izy nametraka lalàna. Nametraka lalàna izy araka ny Jaona 12:49 andao vetsika tsara aloha zay. Jaona 12:49 hanamarinantsika ny mamarina ny Yahosoa foana de namoaka lalàna koa izy. Satria mpaminany izy ao ambava ny tenin'Andriamanitra, namoaka didy izy de tsy maintsy akatoavina ny didiny, fa rehefa tsaranao ny didiny de mimana anao fa Andriamanitra ny tsaranao araka ny teniny Mose mpaminany. Zay olona nefa ty Yahosoa sady mpaminany no Andriamanitra. Raha ny tenin'ny Mose aza ny ekenao, manahoana zany tokony akatoavana ny tenin'ny Yahosoa sady mpaminany lehibe no Andriamanitra, ary ny eken'ny vahoaka Israelianina mampaminany anazy. Ny aiky mihitsy ny vahoaka Israelianina fa tena mpaminany izy, ary vahoaka tahaka ny ahoana moa nanaradian'ny Yahosoa satria mpaminany lehibe izy. De vakitsika ara ny tenin'le zanak'Andriamanitra namoaka didy izy hoe aza manota intsony. Ka iza am'izany teny navoaka an'izany no Andriamanitra navita an'izay, fa zay navita an'izay zay no izy, satria teny le mpaminany lehibe zay, lay zanak'Andriamanitra mpaminany lehibe. De jerevantsika hoe iza moa no navita azy, de fainao fa Yahosoa no navita azy mazava zany fa izy no Andriamanitra marina. Izy marina io anaran'io zany. Jaona 9:20 ity lalàna navoakany ity. Moritsy am'le Jaona 12:49 aloha tsika. Jaona 12 fa niakatra kely nandeha aloha loatra tsika. Hoe namoaka lalàna izy Jaona 12 de 49:50. Hoe namoaka didy izy zany. Verimberina tony teny to satria miankina amin'ny tony ny famonjenanao de no izy verimberina eo. Satria zao tsy niteny ho ahy fa ny iray izay nanira-kay izy no nandidy azy eo lazaiko zay ho toriko. Zany hoe ny iray izay nanira-ka no nandidy misy didy zany tsy maintsy mandeha ty zay ho lazaiko zay ho toriko. Zany hoe mazava zany fa nitondra didy Yahosoa io, nitondra didy ary mitondra teny izy sady mitondra teny ho didy ho any zanak'Israely ho an'ny olombelona zay miaraka aminy. Ary fantatra izy Yahosoa fa fiainana mandrakizay ny didiny, tena nitondra didy izy. Koa je lazaiko de lazaiko arak'izay nolazain'ilay tamiko. Mitondra didy zany Yahosoa. Ny teny Yahosoa zany de didiny dikan'izay. Teny le mpaminany lehibe sady Andriamanitra mihitsy Andriamanitra ny jiosy. Inona le didiny zany? Vakitsika am'izay le didiny zany zay le hoe izy zany navitan'io fa zay navitan'io ny ten'Andriamanitra.
Jaona 8 ty le didiny ty ary. Ka rehefa tsy navita an'ity le Andriamanitra tsonao de miala teo fa tsy izy io. Na iza de miala teo fa tsy izy io. Jaona 8:11. Zao no teny'le zanak'Andriamanitra didina voakany ary. Ty le didina voakany ty. Ary hoy izy tsy misy tompoko. De hoy Ahosoa taminy, za koa de tsy manameloko anao. Mandehana ary am'izao sisa izao de aza manota intsony atao tsy ingeza be mihitsy le hoe aza manota intsony io. Am'izao sisa zao de aza manota intsony mivandravandra be amin'ny ekranareo. Ka ny teny hoe aza manota intsony zany lay lalàna nomeny Ahosoa, lay zanak'Andriamanitra, ohatsika zanak'Andriamanitra aloha. Ray izay mbola ny tsindrina io tenin'io fandroany araka ny Jaona 5:11. Ho izay ny didina voakan'io zanak'Andriamanitra io hoe aza manota intsony Jaona 5:11 satria diditra ny teneniny de tsika tsara teo. Jaona 5:11. Ka ianao zany rehefa tsy manaraka an'ity didy ity ny lalakalenao de tsy izy le tompoinao. Na iza itsonao any de tsy izy ozy ny soratra masina. Jaona 5:11. Ore 5:14 azafady indrindra. Jaona 5:14 falaza fahina be tsika. Rehefa afaka zany de hitany Ahosoa teo kianjan'ny tempolo raha lehilahy ka ho izy taminy. Ino rehefa sitrany ianao aza manota intsony fandrao anjoanao zay ratsy no teo. Ho an'ny olona manota foana io zany de ratsy ny manjo anazy. Porofon'izany ny mpiteny ratsy tsy mety mijanona amin'ny teny ratsy, ny mpijangajanga tsy mety mijanona mijangajanga, aretina ny hafarana izy. Ny mpiteny ratsy miady aman'olona, ny mpangalatra tsy mety mijanona mangalatra, ary mitombo foana io fahadalana io. Satria manjary vomay manjoanao ny ratsy noho ny teo. Ny olona zany efa manota foana meratsy atsana izy. Miatra aminao ny ten'Andriamanitra. Tena moka didy Andriamanitra Ahosoa ny laza manao hoe le mpaminany lehibe hoe aza manota intsony na veriny 2 fois zay teny zay. 2 fois. Aony ianao am'izay teny zay ary. Atria izay ny teny'le mpaminany lehibe sady Andriamanitra aza manota intsony. Ka iza tamin'ny anarana zay ny teneninao teto ambony tany na vitan'izay. Natsoinao daholo ny karazan'Andriamanitra rehetrarehetra fa tsisy tsy nafaka tamin'ny fahotana. Natsoinao Jesosy tsy nafaka. Natsoinao Jezo tsy nafaka. Natsoinao Jésus tsy nafaka. Natsoinao Jesus tsy nafaka. Natsoinao Yesoa tsy nafaka. Natsoinao Ahosoa tsy nafaka. Tsisy mahafaka zany. Misy ny antso Ahosoa tsy nafaka. Samy mamorona anarana daholo. Le Andriamanitra miaraka aminy am'izay Andriamanitra tsy izy daholo. Miaraka am'izany Yahoo zany. Aty tsisy nafaka tamin'ny fahotana. Nefa le teny zanak'Andriamanitra eto mahitsy be miteny hoe aza manota intsony. Aiza zany ianao mahalon'io ten'Andriamanitra io? Mazava be le teny hoe aza manota intsony. Aiza ianao mahalona an'io? Mazava zany fa tsisy navitan'io aza manota intsony io afa-tsy tokana de ny anarana zao ampianariny ambasadoriny Ahosoa ziady azy ao hoe tsy mahay manota intsony miaraka amin'ny Ahosoa ary vavolombelona zany ny ambasadoriny Ahosoa ziady zany voalohany. Ary zay niaraka tamiko rehetrarehetra tsisy nanota intsony. Efa manarivo maro zay ny ato amin'ny fanjakana masina ty amin'ny faty Madagasikara ty. Anjaranao miditra koa mbo andray anjara ianao rehefa tianao no afaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony. Fa zany mpanota zany de mazava ny lalakaleny fa ho any amin'ny farimy rehetra afitsy ny solofara izy. Any ny mpanao ratsy ny mpanao vedaveta. Apokalipsy 21:8 teny le mpaminany lehibe zany. Mbola Ahosoa koa namoaka zany fanambarana zany ho any amin'ny farimy rehetra afitsy ny solofara ianao. Apokalipsy 21:8 noho zany manoro hevitra anao ny ambasadoriny Ahosoa ziady tena mba manavota teny manavota-tena. Apokalipsy 21:8 zao ny voalazany ato. Fa ny osa sy ny tsy mino, ianao osa tsy mety manatona ny Ahosoa ary tsy mino azao fampianarana marina avy any amin'ilay Ahosoa mpaminany lehibe sady Andriamanitra ivavana sy ny kofana. Rehefa tsy mino azao anao de ozy ny teniny. Lalàna ity, lalàna hamely anao. Ianao zay tsy mbarany le tenin'Andriamanitra avoakany Ahosoa io de zao ambarany ziady azy androny zao. Fa ny osa sy ny tsy mino sy ny vetaveta sy ny mpamon'olona sy ny mpijangajanga sy ny mpanao ratsy. Any ny mpanao ratsy rehetra zany
ianao mpanota sy mpanao tsy mety rehetrarehetra io a sy ny mpanompo sampy sy ny mpandainga rehetra dia hanana ny anjarany eo anatin'ny fariborehetra afy sy ny solofara zany ny fahafatesana faharoa miandry ianao amitandrema fa tenin'le mpaminany lehibe zany hoe eno tenin'ny mpaminany hoe ny mpanotany ka ho any amin'ny ele manaiky zany teny zany ange fivavahana silamo hoe manaiky an'io Yahosoa io mihitsy mantsy izy le zanak'Andriamanitra ny antony nataony azy fijaliana zay nataony diso moa le anarana fa manaiky an'io izy zay natsony be sy ny maro amin'ny anarana diso hoe Jésus nefa tsy izy Jésus nga iny navaka tamin'ny fahotana zany mafonao an'ininy e fitahana daholo ny olona tamin'ny anarana diso iny saingy mba nafantatra ihany be sy ny maro fa tena mpaminany le ny antony nataony azy fijaliana iny de manitsy zay ady ah hoe Yahosoa no anarana satria zay niaraka tamin'ny Yahosoa rehetra zay nitoriny zay ady afaka amin'ny fahotana ary tsy mahay manota intsony zay no mahatonga na miantso hoe manatona ny Yahosoa am'izay io le anarana marina ary izy le Andriamanitra io Yahosoa io hitindray tsika am'le famelena tena hoe ten'Andriamanitra ve izy mazava be ravaka amin'ny fahotana miaraka amin'ny ten'Andriamanitra izy zay no mahaten'Andriamanitra azy manapofo indray zay ady hafa ten'Andriamanitra izy izy le avy any amin'ny lanity lanta aloha voalohany indrindra na izy ihany raha miteny hoe Jaona 3:13 ny zanak'olona zay any an-danitra donc avy tsy izy ten'Andriamanitra zay avy any an-danitra izy zany Jaona 3:13 vaketsika aloha zay hoe ny zanak'olona zay any an-danitra ary izy zany satria avy any an-danitra izy raha nidina anakety de nisy niteraka izy izy raha fa nateraka Virgine no niteraka anazy ary porofoko amin'ny teny Hébreu moa izy zany satria misy olona miteny hoe aiza ny ilazanao fa Virgine io nareo tsy mahafantatra teny Hébreu de hoe samy mahafantatra an'io fa ahoana moa tsy aizana an'io rehefa tenenina sy ianary nga io zavatra sarotra ka tsy hoay ary raha misy ny zavatra mora ianarana de ny teny Hébreu nisany mora ianarana Jaona 3:7 kanefa zay tsy mila mianatra teny Hébreu fa zay mahay teny Hébreu mazava tsara angamba zay teny zay Jaona 3:13 ary manampaizana be dehibe rehefa mandika an'le teny inona moa no kasarotana am'izany Jaona 3:13 ary tsy nisy niakatra ho any an-danitra fa tsy le nidina avy tany an-danitra ane tsy nisy olona niakatra zany any an-danitra nefa tsy nidina avy any dia ny zanak'olona zay any an-danitra io le zanak'olona amin'io ny an-danitra zany hoe manaprofo izy zany sady etỳ tany izy no ny amin'ny lanitra lanitra nidika an'izany mbola azavaiko lalina moa areny fa mbola tsy androany aloha fa misy fanazavany hoe inona tonga anazy miteny an'io fa raha ianareo olombelona tsotra tsy mahay midika an'io zany nareo ny atao amin'ny Yahosoa rery ihany nefa mahain'io satria fa nampianariko ny olona aty io de hainy zareo nidika an'io hoe zao midika an'io ary mazava be mihitsy le dika fa tsy sarotra zany fo an'ny olona tsy maniry no any amin'ny lanitra lanitra tsy misy fantany zany io ary tsy hoainy novenovely fa zay miaraka amin'ny Yahosoa ny afantatra an'izany ka zany nietrona antsika hoe verena amin'ny Yahosoa ka io Yahosoa io satria fa hitantsika fa marina izy satria zay miaraka taminy de afaka amin'ny fahotana de io Yahosoa io de lazaiko anao fa nateraka vehivavy izy ingaitsika avy andray aloha nateraka vehivavy izy satria tsy ho afaka miditra eto moa raha tsy nateraka vehivavy ary vehivavy Virgine tsindriko am'izay vehivavy Virgine apetraka tsara mihitsy ny vehivavy Virgine niteraka anazy araka ny Isaia 7:14 donc avy kitray zay Isaia 7:14 izy ny olona hoe tena tsy mahay ninina fampianara kely ianao teny Hébreu izy hoe tena mahay be mihitsy ny fahazamanao an'izany fa matoa ary izy io vova be dehibe na ny Hébreu rehefa tsy nahay anazy fa zay mahay anazy satria profo afaka amin'ny fahotana zay niaraka taminy ka zay mahafaka amin'ny fahotana ihany ny tena Andriamanitra aza miditra ny akoatran'izay fa afaka miteny daholo anie ny devoly ny devoly anie afaka mamorona anarana be dehibe ary mahafinaritra anazy mihitsy ny hoe hanome anaranao be dehibe am'izay anao de diso adresy diso lalana taka ny masinina midira e fa ny afantaranao fa marina io Andriamanitra ntsony io de zay mahafaka amin'ny fahotana irery ihany ina moa ny atiny vavahana raha tsy analanao amin'ny fahotana azy ka rehefa Andriamanitra tsy mahafaka amin'ny fahotana fa mitondra anao makany amin'ny fanaovan-dratsy miala teo fa tsy izy io na inona navokany io na nanao fikaroana tamin'ny teny Hébreu na nanao ina anao lazaiko anao fa ny teny ampianarany zay ady ay de tsy vokatry ny fikaroana fa vokatry ny fahamarihana avy any amin'ny lanitra lanitra mihitsy avy any ny ainga ny teny zao tonga ety aminareo zao ka tsy fikaroana ny any zay ady fa fanambarana marina avy any amin'ny lanitra lanitra profon'izany afaka amin'ny fahotana zay nanaraka an'ilay anarany hoe Yahosoa nitoriny zay ady ale Andriamanitra rehetra hoe Yahava afaka amin'ny fahotana ary tsisy resaka nanakana mihitsy zany nankely aza
ka raha tena reo no ny amin'ny fikaronako nareo no tekariko any ny fahamarena zany tsy karona fa tonga midina avy amin'Andriamanitra zany fa raha avy anao no ikariko an'izany devoly koa nge mahay manodina an'io tsy mahay mikaroka noho ny devoly ianao ary moramora amin'ny devoly manodina ny sainao dia any amin'tsika izy anao mandeha fa ny ambassadeur ny Esoa tsy mba nikaroka fa nilaza marina ka rehefa nilaza marina ny ambassadeur ny Esoa hoe ia ohatry marina zanak'Andriamanitra marina ary ia avaly adadany afaka mifahotana ny olona rehetrarehetra ka rehefa afaka mifahotana ny olona rehetrarehetra teny Hebreo nge ny anarany hoe Yahosoa ary teny Hebreo nge ny anarany hoe Yahava ka inona ny mbola iadiavanao zavatra hafa samy teny Hebreo ny anizana nafaka tamin'ny fahotana anarana avezany nafaka tamin'ny fahotana ny anarany hoe teny ambassadeur ny Esoa Ziadia no nafaka olona tamin'ny fahotana ary nahatonga olona tsy mahay manao taintsony ary zay mihitsy hoe tsy nitiavan'olona ny Yahosoa le tamin'ny fotoan'andro enge ka ny alina ny jiosy fanjaranao ny mandinika sy mieritreritra hoe aleo miaraka amin'ny Yahosoa am'izay aleo miaraka amin'ny Yahosoa am'izay ka ndovakitsika le hoe Isaia 7:14 ary noho izany dia ny tompo nanome famantaranao anareo indro anananaka ny virjine ka hiteraka zazalahy ary ny anarana ataona hoe Emmanuel ndao ry jereva antsika ndikany io amin'ny teny Hebreo fa ndikany eo amin'ny teny Hebreo masy dia hoe Alma ina dika zay teny Alma zay amin'ny teny Hebreo atria misy tsy mihinao an'izany aiza koa misy Andriamanitra any amin'ny vehivavy virjine no mipetraka ny adalàna aleoko nateraka virjine izy no lalàna sy ny mpaminany ka ny mpaminany no teny an'izany zao jereva antsika raha amin'ny teny Hebreo reny makitsika anazy ao amin'ny boky ny Sefer Torah-ny Jiosy araka ny voasoratra zareo Masoreta zany ventsika soratana aloha ty aloha zany te avy any amin'ny Masoreta izy io Hébreu Masoretic texte io amin'ny sisiny à gauche io Hébreu Masoretic texte zay zany hoe avy any amin'ny texte Hébreu zany ty teny ty dia andao jereva antsika am'izay ary atao amin'ny bokyny Isaia voilà Isaia toko fafito Yesaia amin'ny teny Hébreu zany Yesaia ozy izy zareo dia vakitsika ny Isaia 7:14 inona ny vakin'izy io Isaia 7:14 voilà dia mamaky ny teny Hébreu atsika araka ny voalazan'ny soratra masinato zao lakainy tena Adonai ho lakaim otrine halma io le izy io halma io hara violedette ben vrat smo Emmanuel ka tsika moa tsy hijery an'ilay zavatra lavabe fa ty alma ty satria io ny dikan'ilay teny hoe virjine ka virjine hoe ny dikan'ity teny alma ty de tia Hebrew Dictionary Lexicon Concordance zay Hebrew Dictionary Lexicon Concordance zany hoe dictionnaire Hébreu mihitsy dia ao amin'ny lexicon mihitsy iny ary concordance ny fijerevana azy de jerevantsika ny dikany famakinan'le teny alma zay moa zany famakinan'io le alma io zany io izy io le teny Hébreu alma de mamaky anjady eto ny dikany zao ny dikan'izy io virgin yongoman aza mbola tanora kely zany vehivavy tanora kely zany ka mazava be mihitsy le teny eto hoe virgine ka mbola iteny inona zany olona milaza fa hoe tsy virgine io ny teny Hébreu anatin'ny concordance ary dictionnaire mihitsy no miteny fa virgine ny dikany alma mazava zany fa nateraka vehivavy virgine izy ka aza miteniteny zavatra tsy marina kosa satria manjary tsy mety le teny hoe nareo tsy mety teny Hébreu sy ny karazany zany misy no manao zany tena may be de mihitsy fa zay tsy miteny hoe langue corantany kosa aloha zay le tsy miteny zany tsy langue corantany kosa izy fa zay may rehefa ilaina le izy avoaka de tsy maintsy avoaka hoe ty ny dikan'io tsisy niteniteny foana mihitsy ny ndre mandeha fa ny teny marina tamintsika rehetra zay aloha zany ny fanaporofona fa tena tonga avy any ambony ty zanak'Andriamanitra nitina ary efa nitiny izy de nisy teny efa nambarany mpaminandray araka ny boky nataony Davida sy ny Salamo any zao evantsika ndray ny teny nambarany bokyny Davida fa mazava be fa ina moa nateraka vehivavy virgine avy any amin'ny lanitra avy any ambony tany de milaza am'izay ny bokyny Salamo fa misy Andriamanitra anankiroa be zao ay
misy andriamanitra anankiroa be zao ary hipetraka eo ambony seza fiandrianana le andriamanitra zany. De izy ndray le andriamanitra anaporofindray zany eto hoe tena andriamanitra Yehosoa, tena andriamanitra izy fa raha tsy misy Yehosoa de tsy marina ny soratra masina. Ary raha vao tsy andriamanitra ivavahany Yehosoa de diso hatrany amin'ny Sefer Torah Jios, diso daholo ny hatrany amin'ny Sefer Torah. Tsisy marina ny soratra masina io raha vao tsy andriamanitra Yehosoa. Raha vao tsy anankiroa ny andriamanitra de diso ny soratra masina. Nanomboka tany amin'ny soratra masina ampianarin'io iayavah io a, zay nentin'ny Mose diso daholo raha vao tsy andriamanitra Yehosoa. Ao tsika rejery zay teny zay. Ao bokin'ny Salamo 45 hoe manizigizina be ny ambasadrona so hoe raha vao tsy andriamanitra Yehosoa de diso ny soratra masina. Ny soratra masina mihitsy ny diso. Salamo 45 6-7 akitsikely ty. Salamo 45 de mamaky nareo ny hatrany hoe fa inona zany teny zany hoe malizigizy ny ambasadrona so fa raha vao tsy andriamanitra Yehosoa de diso ny soratra masina. Satria ny antony ato amin'ity teny ity de fa milaza sato fa roa no andriamanitra ivavahana. Ka raha vao tsy anankiroa ny andriamanitra ivavahana de fa tsy mety io zany diso ny planina anao, diso ny lalakale anao. Zany no porofo fa tena andriamanitra iny Yehosoa iny. Salamo 45 filifiny teny teo 6-7 voilà. Dao atsika jery Salamo 45 de 6-7 miara-mijery tao tsika ary. Misy seza fiandriananao andriamanitra. Eto zany de misy andriamanitra mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana mazava ho azy. Ary ilay mipetraka eo ambony de teo hoe andriamanitra. Ny seza fiandriananao andriamanitra dia mandrakizay tory te-pamarinana ny te-panjakanao. Zany hoe manana teny izy ary famarinana ny ampelatany iny zany. Andiny fafito. Tianao ny famarinana, fahalanao ny heloko. Koa andriamanitra dia andriamanitra ao. Efa nosy fifalinanao mihoatra noho ny namanao. Zany hoe ty andriamanitra mipetraka ambony seza ty zany de mbola manana andriamanitra ny dikan'izay. Leo ke ataontsika salina izy hitanareo tsara mihitsy hoe ay ve tena zany ny dikan'izany teny zany ambasadrona Yehosoa. De zay mihitsy ny izy. Apetrakatsika tsara zany de samy mijery satsika rehetrarehetra any. Izy zany le voalaza hoe andriamanitra mipetraka ambony seza zany le teny hoe seza fiandrianao andriamanitra de mandrakizay tory. Izy zany izy ty. Zany izy ty de misy anakaiky mipetraka eo zany io zany anankiray. De ozy le olona hoe ny seza ty zany misy olona kely eto misangana eto de izy zany mba midiradira. Izy zany le mpiteny. Le mpiteny amin'ny salamo le mpanambaran'ny hafatra andriamanitra moa zany. Ny seza fiandriananao andriamanitra de mandrakizay tory alefany amin'io. De ozy ndray izy hoe koa andriamanitra zay andriamanitra anao. Misy andriamanitra ray andraisany ty mipetraka ty io le hoe anankiroa ny andriamanitra sonao raha mieritreritra efatra ty ato indray zany misy andriamanitra anakaiky koa zany mipetraka ato indray olo eo ambony io indray zany zay le voalazany hoe koa andriamanitra zay andriamanitra anao. Eto indray misy anakaika tena anankiray indray zany io le hoe koa andriamanitra zay andriamanitra ao. Ty le salamo 45 6-7 io zany hoe koa andriamanitra zay andriamanitra anao de sy mahasamihafa zany voalaza teo. Mazava zany feto zany de ao anatin'ny bokin'ny salamo de efa misy sady ny existence-ny de Dieu zay. Tsy zany namorona fa ny mpaminany sy ny salamo no amoka an'izany teny zany efa mazava fa tsy maintsy misy andriamanitra anankiroa. Ay zany le andriamanitra faharoa fa tsy maintsy fantatra io. De fa etsika moa zany fa ile Yehosoa mazava be fa leo porofona araka ny soratra masina hojerevantsika raha ny fanteteran'io teny io ndray araka ny teniny izy moa araka ny teniny Yehosoa. Yehosoa mihitsy nyvele mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana satria hoe ny seza fiandriananao andriamanitra mipetraka eo ambony seza fiandrianana ve Yehosoa lay mpaminany satria samy mpaminany aloha fa mpiteny io. De ahoana ny tenen'ny mpaminany zany Yehosoa tena mitaingina teo ambony seza fiandrianana efa izy de vakitsika Matthieu 19:28 vakitsika voninahitra Yehosoa. Matthieu 19:28 Matthieu 19:28 ny teny ve le zanak'andriamanitra fa tena izy mihitsy ny mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana. Aleo ndray valitsika ny teny Yehosoa le mpaminany lehibe. Matthieu 19
28. Matthieu 19, 28. Fa hoy Yehosoa taminy, ty zany le Yehosoa le mpaminany lehibe sady Andriamanitra zany. Lazaiko aminareo tokoa fa rehefa mby amin'ny fanavaozana ka hipetraka amin'ny seza fiandrianany voninahiny ny zanak'olona, zay. Io zany izy fa mipetraka amin'ny sezany voninahiny seza fiandrianana ny dikan'izany. Indray hoe ianareo koa zay nanaraka dia hipetraka amin'ny seza fiandrianana 12 ka hitsaran'ny firenena Israely. Ny Yehosoa moa zany dia hoe sezany fiandrianany voninahiny. Tena seza fiandrianany mihitsy ny azany arena feno voninahiny io. Zany hoe io zany le hoe ny seza fiandriananao Andriamanitra io. Dia irahantsika ilay fa Yehosoa le Andriamanitra le nitenenina hoe Andriamanitra izy ny sady mpaminany. Dia eto nefa ny Yehosoa miteny hoe za mipetraka eo amin'ny seza fiandrianako. Mazava be fa tsy niteniteny foana akory ny teny Salamo, fa tena Yehosoa le niteneny satria fanambarana avy any amin'ny boky Salamo izy ary no amarin'ny Yehosoa izy hoe mipetraka eo amin'ny seza fiandrianako. Mazava be mihitsy zany. Mbola apitsika ndray ty teny anankiray ao amin'ny Salamo. Mbola misy bokin'ny Salamo vakitsika Salamo 110:1. Salamo 110:1. Ino ndraiky ity? Ary avarantsika ny teniny androany Salamo 110:1. Manam-porofo amintsika hoe tena tsy azo idivirana ny famarinana ny teny fa na ianao miditra makany amin'ilay famarinana na ianao tsiditra dia ino moa zany sitraponao manokana dia tsy siditra amin'izay. Salamo nataony Davida. Dia Salamo saika Davida moa andao salamo be dia be fa misy hafa koa fa samy zareo efa samy mpaminany ny tena matetika mandoratra ao. Salamo nataony Davida, izao no lazainy efa amin'ny tompoko. Le tompo ty zany Yehosoa io. Mipetray eo an-tanako ankavanana ambara-panaoko ny fahavalonao fitoeran-tongotra ao. Zany hoe eo zany le dada Iava mipetraka eo dia eto amin'ny ankavanako anao izy mipetraha. Iza zany lay nipetraka teo ankavanan'Andriamanitra indray? Tsy mbola nisy olona sany teny an'izany mihitsy eto ambony tany. Na iza afa-tsy io Yehosoa zanak'Andriamanitra sady mpaminany lehibe io indray. Mbola io no teny an'izay, zany hoe tena mipetraka araka ny tenin'Andriamanitra izy hoe eo ankavanan'Andriamanitra mihitsy Andriamanitra izy ny dikan'izay. Miara-milahatra amin'Andriamanitra izy ny dikan'izany hoe mipetraha eo ankavanako anao. Araka ny tenin'Andriamanitra hoe ny seza fiandrianao Andriamanitra dia mandrakizay toria. Sady Andriamanitra izy no manan'Andriamanitra ho amboniny. Zay le zanak'Andriamanitra hoe Yehosoa robe zao ny Andriamanitra. Zao nefa vaketsika indray zay teny zay araka ny boky voalaza amin'ny bokin'ny Matthieu 26:64. Matthieu 26:64. Hoe petraha tanaka ankavanana zany. Matthieu 26:64. Mamarintsika daholo le teny rehetra zay mandeha ato amin'izay matadidy tsara nareo hoe tsisy zara teny diso zany mihitsy nambara atao amin'ny soratra masina anankiray ary. Hoy Yehosoa taminy, voalazanao ary koa lazaiko aminareo hatramin'izao dia ho hitanareo ny zanak'olona mipetraka eo amin'ny tanan'ankavanan'ny hery sy avy eo amin'ny rahony lanitra. Tena mipetraka eo ankavanan'ny hery, ka tsy moa le hery fa Andriamanitra ray na toy hery. Satria eo ny hery no miainga, eo ny fahefana miainga, dia mipetraka eo ankavanan'ny hery. Voaporofo mihitsy zany fa Yehosoa le ary amin'ny bokin'ny Salamo 110:1 hoe mipetraha eo tanako ankavana. Dia namaly le Yehosoa mpaminany lehibe sady Andriamanitra hoe zangely le mipetraka eo Tsy azo nolavina zany fa teny mpaminany zany, ary teny le Andriamanitra marina zany. Tsy azo nolavina intsony. Zay na tonga antsika teny hoe andao jerevana hoe inona moa zany tena hevitra n'ity mpaminany ity. Efa henonareo le izy. Tsy azo lavina zany zay ho an'izay rehetra ny aina. Amarana antsika ny teny zany dia ny toko sy andininy farany araka amin'ny boky eo amin'ny Marka 14:62. Marka 14:62 zay evantsika efa kitsika ny tenin'Andriamanitra araka ny teny ato Marka 14:62. 14:62 fanamafisana fotsiny zany famerenana hoe vavolombelona ny tenany be dia be ny amin'izany resaka zany Marka 14:62 dia zao ny voalaza. Ary hoy izy, ahoy Yehosoa, izaho no izy, ary ho hitanareo ny zanak'olona mipetraka eo ankavanan'ny hery sady avy eo amin'ny rahony lanitra. Fanamafisana ny lehibe. Hoe tena vavolombelona aloha ny arahanteny fa Yehosoa nanao an'izany fanambarana zany hoe mipetraka eo ankavanan'ny hery izy ary mbola ho avy eo amin'ny rahony lanitra. Dia efa mimany ianao zany fa le mpaminany lehibe sady Andriamanitra no miteny mbola ho avy eo hiverina eo
Zay ny anton'izao fampianaranao menanao satria ho avy izy ary mielo lalana anazy ady mielo lalana ny Ahosoa azy ady ny omany ianao fa tsy maintsy tanteraka ny teny le mpaminany lehibe sady Andriamanitra. Ho aiza ianao rehefa tonga izany teny zany. Mazava io teny io sady ho avy eo amin'ny rahaolon'anitra. Ka inona no ataony rehefa tonga ao? Hamely anao ratsy saina sy ratsy fanahy tsy mety mibebaka, tsy nentina nanatona anazy. Ka ho an'izay mino ny Ahosoa rehetrarehetra ho mpaminany lehibe dia tsy maintsy Andriamanitra izy ny dikan'izay ary ny teny no eno satria tenin'Andriamanitra ny avoaka amin'ny vavany dia miomana anao rehefa tsy mety mibebaka tsy mety manatona anazy fa izy no nataony Andriamanitra ho mpamonjy. Eo izy le olona tena ratsy eritreritra be hoe raha tsara saina Andriamanitra zany tokony tsy namono ny zanany. Andriamanitra aveo ny dia fitiavana ka hamono ny zanany izy. Zany ange tena hevitra avy any amin'ny devoly zany. Tsy zaranao ve ianao voavotsy ny tena marina amin'ny fitiavany nomena raha ny zanany mba hamonjeny ianao. Zay nge ny tenin'le zanak'Andriamanitra mpamonjy hoe ary mpaminany hoe zao ny tiavan'Andriamanitra tan'izao tontolo zao nomeny ny zanany mba hamonjena ny olona vonjenao any amin'ny lanitra mba tsisy overina ray azy. Zaranao zany izy famonjena ny menanao ka ina moa tokony ina moa isalasalanao amin'izany. Azay moa no lesona antsika manaraka hoe tena marina ve fa ratsy saina zany Andriamanitra zany. Ka namono ny zanany izy lesona antsika manaraka. Zany na teo tena ati-dondemono zany. Tsy maniry ny olona voavony zany sary zany. Aza manao an'izany fa tsy fanao zany. Zaranao aza mivonjena ianao tsy mahafaly anao hoe mahita olona afaka amin'ny fahotana tsy mahay manao teny intsony. Zany ange ny tokony iriny e. Maniry ny zavatra tsara fa aza maniry zavatra ratsy. Fa ny saina ohatran'izany ange tsy avavonjy anao e. Alazaiko anao ne zao ny valiny. Mangamona velany janona matao iny zanany iny. Marina ny tenao roatra ka matao iny dia tsy nitsangana intsony. Iny ange ka natsangana e. Dikan'izany tsy naninona raha maty izy ko nitsangana ihany ko. Ka rehefa nitsangana izy zany dia tsy olana ne. Vita ny famonjena ny zanany nitsangana. Hatso me ve tsara be zany nazo tombotsoa anankiroa. Vita ny famonjena na vonivonjy ny olona ary ny zanany no nitsangana fa tsy maty tao ka tsy me ve nafinaritra be zany sary zany. Tsy tokony nanao mihitsy zany saina zany fa tsy mety zany. Parantesy kely moa efa dia miraso atsiketra samy teny Ahosoa ny farana ny teny voazava tsara anao fa tena Andriamanitra raha vao tsy Andriamanitra Ahosoa dia tsy marina ny soratra masina rehetrarehetra ny jiosy io fa soa fa tena Andriamanitra izy marina ny teny ary esaonany Ahosoa nantanteraka ny teny nambara rehetrarehetra fa izy mihitsy ny voalaza amin'izany teny rehetrarehetra zany ho azy any ny voninahitra mandrakizay. Dia mirary soanao koa ho tonga soa ty amin'ny Ahosoa anatin'ny Ahosoa amin'izay tsy salasala intsony fa hiazakazaka hitady any Ahosoa hanome voninahitran'Andriamanitra hamonjy ny fananao mba avonjeo le fanahy fa azariana intsony ho any amin'ny elo. Zay ny fiafaran'ny teny ka dia mirary soatsika amin'ny teny Ahosoa ary hivavaka atsika. Sola betsaka dada malay avano ny amin'ny teny rehetra. Tena fitiavana ianao. Tena soa loatra ny nataonao. Tena namonjy ianao. Namonjy ny olona ianao. Voninahitra ho anao mandrakizay. Taioara ny teny sy ny fampianarana rehetrarehetra. Hitondra soa an'izay rehetra amin'ny aino zany. Hitondra fahasoavana amin'izay rehetra mandeha zany. Koa dia mamalivavaka mandrakariva. An'ilay ny rahinao. Teny ambasa taonanao. Sy ady aza ny dada Maria. Zany teny rehetrarehetra zany dia hamarino hatrany. Aporofoy fa tena avy any amin'ny lanitra ny teny. Saotra betsaka fa tena fitiavana ianao, tena anome fitiavana ianao. Vonjeo ny olona tena takatra ny hatsaranao. Ary aza fela mirorosaina intsony fa ataovy miazakazaka tena mitady ianao. Voninahitra anao dada Maria. Voninahitra anao mandrakizay. Amin'ny anaranao Ahosoa fanaovana zany vavaka rehetra zany. Saotra betsaka Ahosoa. Halleluja. Amen. Dia miraha soatsiketra samy teny Ahosoa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana amin'ny manaraka indray velo matomboka.